Salama daholo e! Mikasika ny zava-misy ao Madagasikara ihany, zavatra mahakasika antsika gasy a, ny firenentsika, ny ho avintsika, zay zany tiako resahana androany. Ny olana goavana zany a, a Madagasikara sy ny gasy a, de tsy hoe système e, fanovana e, atao an'izao e, atao an'izao a, fa ny olana goavana de ny havendrana an'le gasy. Bado loatra ny gasy zany a, zay no olana hitako hoe ohatran'ny tsisy vahaolana le izy, tsisy vahaolana satria raha le olona rehefa bado loatra, Bado le olona de fa falifaly mandray tsolotra kely etsy, falifaly kolikoly etsy, mandray milliard etsy, de zay de vita ny fiainany, zay de vita. De raha ohatra zao ary an'zao am'zao, am situation misy à Madagascar am'zao, vao voadaky Rajoelina, tam Rajoelina voadaky ary de fa nisy ny kolikoly sy ny fanarahana. Ah. Araka ny filazan'ny mpanao gazety frantsay an, dia ry colonel, ry capsat isan-karazany no nifanaraka tamin'ny frantsay inona moa zany, hamotsorana Rajoelina hilefa, handefasana Rajoelina milefa. Raha tokony ho izy zany, tokony tratra ny capsat teo Rajoelina dia voatazona teo an, dia averina aminy daholo zavatra nataony. Zavatra nataony an, nanongam-panjakana, zavatra nataony an, nanao nanondrana bois de rose volamena, zavatra nataony an, nanao haute trahison, haute trahison an, namadika ny tanindrazana. Zany hoe eo amin'ny fitondrana izy no mangataka zom-pirenena antsokosoko any ivelany. Zany an, amin'ny firenena eran'izao tontolo izao zany an, dia au poteau. Haute trahison zany an, au poteau. Tsy vitan'izany, mandainga foana, nandainga amin'ny gasy foana izy, nandainga amin'ny gasy foana izy an. Tsy vitan'izany, miasa ho an'ny firenena hafa izy, miasa ho an'i la France izy. Eh, misy président gasy zao, de miasa ho an'i la France. Atao ny téléphérique de ho an'i la France, atao zavatra rehetra de ho an'i la France. Zany no nataony teo. De akoatra ny tsy zavatra hainy. Tsisy zavatra hainy a, fa dia kolokolo, kolokolo, kolokolo isan-karazany amina milliards de dollars ny vola naondrany an'i Rajoelina tany. Namidiny ny inona moa zany Nosy, Sakatia sy tsy haiko Tsarabanjina, tsy inona tsy haiko ila daholo a, hatramin'ny Allée des Baobabs efa namidiny an'i Rajoelina daholo a. Ny vola nalainy amin'ny entreprise internationale mpitrandraka dia efa be dia be. Ny afera iza moa i Vao sy ny retraretra. Ankoatra ny fanagarana fanagadrana gasy amin'ny tsy rariny, fanapotehana fiainan'olona, firy ny olona gadragadrain'i Rajoelina amin'ny tsy rariny an? Firy ny olona vonoiny any Rajoelina resaka teny Mandroseza. Tamin'io inona moa zany grevy ny Gen Z io an, de firy ny zaza ripaka teo, firy naratra teo nanaovan'i Rajoelina azy. Dia mifanaraka amin'ny la France ny capsat mba ahazo soutien politique amin'ny la France, tohana la France politiquement, dia tohana la France koa ara-bola satria hoe sarotra be ny tsy haiko inona ny ilana vola amin'ny la France zany, zay zany zavatra tsy azoko e. Dia zay le teneniko hoe le havendranana. Teo zany dia hoe mifanaraka hoe ataonay ze atapetraka lesona ny fitondrana. Moa zao frantsay fa ampianareo a avelonareo Rajoelina andeha. Diny Rajoelina lasa. Diny ny hafindrana ny gasy zany. Ny hafindrana le olona ny tena olana amin'ny malagasy zany de misy olona ihany zany a. Manam-pahaizana sy olona intelligent a. De tena tsy ireny mihitsy no tafapetraka eo. Na ny olona mametraka azy eo a. ny karana manambola na frantsay a na ahoana koa mahatonga an'izany mahatonga an'izany hoe reo foana no no tafiditra ao amin'ny toerana eo ein de zay ka zay ka ny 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 frantsay mametraka anazy eo a ny occident sy ny karana de olona vendrana foana apetrany eo de tsy tafiditra mihitsy le olona manam-pahaizana sy le olona intelligent sy tia tanindrazana tsy tafiditra mihitsy de iny zany mbola vao nanomboka fotsiny vao niala Rajoelina De efa eo zany de efa tsy afaka ny gasy satria mifanaraka am la France. De za zany zany minomino amzao fotoana zao maninona tsisy poursuite mihitsy manaraka makasika an Rajoelina. amin'ny trano goavana be any Nosy Be a, villa be, villa be aty Suisse, eo amin'ny frontière ny i la France sy Suisse a, villa be miezinezina any Dubaï a, appartement firy étage any Paris a, ankoatra ny tsy fantatsika ny fananan'i Rajoelina. Dia io zany hatramin'izao tsisy resaka mihitsy na ny vono olona nataon'i Rajoelina n'inon'inona satria Tia kely satria azon'olona badoina amin'ny tsisy dikany. Nanomboka tany io aho dia efa bado. Dia zavatra hitranga voalohany, zavatra hitranga voalohany an, dia hifidy praiminisitra. Hifiditra praiminisitra zany, zay zany zavatra ho ataon'ny gasy voalohany. Vao lasa Rajoelina dia tonga dia praiminisitra. Dia ny praiminisitra dia efa mazava amin'ny tantara rehetra navoakan'ny olona teto amin'ny Facebook fa dia Inona moa zany? Mpiasan'ny karana io io praiminisitra io. Io zany de inona moa zany akohon'ny karana io, alikan'ny karana zany io. Any miasa amin'ny BNI, miara-kolokolo amin'ny Banque mondiale. Tsy samy manjary avy eo olon'ny frantsay koa io bandy io an. De izay le teneniko hoe raha ohatra hoe bado loatra ny olona ary moa de inona no azontsika azontsika atao? Lery ve raha nanao fianarana lery tsy haiko nanao fianarana finance nanao économie tsy haiko inona niasa tamin'ny toerana ohatr'izany nefa izy bado be aleony aleony manompo la France aleony mitady intérêt en la France toy izay mba hijery hoe le Madagascar antsika firy tapitrisa ny gasy de faly fotsiny nahazo vola be iny praiminisitra iny Faly fotsiny. Nahazo place de faly be. De hozy lery za nirahan'ny Tompo. De rahan'ny Tompo olo lery. Bado zany. De io zany le olona izy le vitsivitsy tatsika io zany. Jereo ty le Lova Rinel. Lova Rinel ty a de hoe fier be mihitsy miara miasa amin'i Macron. Miara-miasa Macron dia tonga tany Madagascar dia fidina inona moa zany conseiller spécial ny Andry Rajoelina dia iny tonga avy any andeha hanavotra an'i Rajoelina andeha hiaro an'i Rajoelina par tout le moyen izay le habadoana izay hitanao zao ny fitondrana Rajoelina tena fopla iny ngamba tsisy pire président ohatran'iny a eran'izao tontolo izao ohatran'i Rajoelina tena zany président vongandity tsy vita ny vongandity fa mpangalatra tsisy ohatr'izany Tsy vitan'izany fa mpandainga ohatr'izany. Tsy vitan'izany fa mpanao didy jadona ohatr'izany. Jereo ny zavatra nanaovan'ny olona teo. Tsy vitan'izany fa mpamono olona. Dia le Lova Rinel zany an, faly be hoe miara-miasa amin'i Macron, fier be. Le olona rehetra ireo ange fier daholo hoe miasa amin'i la France e. Ireo gasy hitanao ireo. Hein, dia avy eo ao amin'ny tao amin'ny antenimierampirenena, Hery Siteny, Hery Siteny sy ny troupe-ny eo. Hein de inona moa zany? Tsy ny tombotsoan'ny firenena jerena fa mahazo vola amina milliard avy am Ravatomanga de tonga de alefaso le praiminisitra e! Io praiminisitra io mantsy atao hanao an'izay rehetra rehetra hein! Io praiminisitra io fa hita tout pourri. De zay mihitsy zany tsy azoko hoe maninona zany gasy to bado loatra ohatr'izany? Bado ohatr'izany an, ampiasain'ny olona am rehetra rehetra. De apetraky ny karana io hein! Tsy mba mieritreritra mihitsy hoe olona iretsy a! Ny gasy 30 tapitrisa ve? Ny 90 isanjaton'ny gasy a, zara raha mahita hanin-kohanina androany, ny 90 isanjaton'ny gasy. De elah omeny karana milliard elah, de atao lahy inona moa le milliard e? Atao, raha za manokana tsy hitako ze ilana an'izany, tsy hitako atao inona, jereo manana milliard io Ravatomanga io, jereo anaovan'i Maurice aminazy, hein, nataony ra, izy jereo voalohany zao a, ny avy an-dRavatomanga. Manana orinasa firy izy an? Mampiasa olona 4000. Dia voatery ve izy tsy maintsy hanao inona hanondrana bois de rose? Voatery ve tsy tsy maintsy hanao trafic d'influence? Voatery ve izy tsy maintsy inona moa zany? Hanao surfacturation any amin'ny clinique, i i handoa vola amin'ny zandary, handoa vola amin'ny fitsarana, handoa vola atsy, hanao blanchiment d'argent. Atao inona daholo zany? Atao inona daholo zany? Fa rehefa bado ny olona dia eo ny hafarany. Na i i Ravalomanana. Rehefa nandeha tsara ny ny inona moa zany tiko ny entreprise de maninona mbola hiady amin'ny i politique atsy mbola hiady ho président mbola hiady ohatr'izao rehefa milliardaire elah amin'ny entreprise lah de atao mampanaraha lah inona ny adiva lah amin'ny inona moa zany politique rehefa miditra politique lah de potehin'ny olona lah de potika ny inona moa zany fananana ray manontolo satria bado ka. Bado! Maninona raha rehefa efa mandeha inona moa zany ara-dalàna ny entreprise de de miaina ara-dalàna. Fa rehefa anao zany bado de tena tena mamba be harena tsisy ohatr'izany de zao de mbola hitady fika ndray koa Ravalomanana mbola hiditra amin'io nefa io efa nanampy ny any amaniny azy an! De ry cité etsetra de ametraka an'io olona io satria vola amina milliard avy am Ravatomanga, la France miteny hoe karakaraina itsiny de iny tokoa le ambassadeur frantsay fa de tonga eny an! Sy ny gasy akoho akoho an'ny inona moa zany frantsay. Tsy misaina mihitsy, tsy misaina mihitsy. De jereo nareo zavatra mandalo any Maurice amizao. De tena, de tena ino moa zany porofon'i Maurice atsika malagasy mihitsy fa tsika vendratay, tena tsisy lavana atsika. Porofon'i Maurice. Mandeha any aminazy de samboriny de ino, tsy asiany hajany mihitsy, tsy asiany hajany mihitsy satria olona ino moa zany olona olona fangoloka. Olona mpangalatra, normal, olona criminel ny Mauriciana dia normal hoe embenana eo lah, hein, na matory elah, na mitsangana elah, na mangery elah, embenan'ny police satria fantatra elah fa criminel. Dia naninona? Naninona zany ny gasy? Firenena ngeda be ohatran'i Madagascar io, ngeda be tsisy ohatr'izany ny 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 Maurice a, firenena ohatran'iny ny akelin'i Maurice. Dia maninona ny Mauriciana Afaka mi-tenir tete am Ravatomanga. Maninona ny Mauriciana afaka mi-tenir tete am Ravatomanga? Maninona ny gasy mi-panique daholo daholo daholo? Satria mivenona satria bado, samy tia kely daholo. Mahazo vola kely ny mpitsara ary am Ravatomanga dia tia, mahazo vola ny miaramila, mahazo vola ny zandary, mahazo vola ary dia mifaly ery, dia manao inona moa zany papa saosy. Dia manana mamely sipa mpiandry lycée, sipa 14 taona, 15 taona. Inona atao sipa? Papa sauce dia faly be mahazo milliard atsy, azo tsy mieritreritra lavitra mihitsy fa dia etsy. Dia inona moa zany? Jereo ange zany, jereo zao an. Naninona le roplanina frantsay, tafika frantsay a, afaka mi-atterrir fotsiny à Madagascar. Ahoana ny nanazavana an'izany? Satria bado, satria vendratay. Afaka mi-atterrir dia afaka mi-pas, tsisy tsisy olana. Dia ny ny inona moa zany ny ny jet privé n-dRavatomanga afaka mi-charger vola amina firy milliards dia hoentina fotsiny any any miditra mivoaka miditra mivoaka dia ny gasy dia zao fotsiny. Lozana manao kawitry. Lozana manao kawitry. Fa ny olona raha ohatra ka ny jet privé an'lah dia mi-atterrir eo hangataka autorisation an, dia ka la réunion izy la réunion naina tsy miditra eto lah satria lah tsy manana plan de vol, tsy manana autorisation lah, tsy ara-dalàna ialahy dia tsy miditra eto lah, dia nankany Maurice dia tsy haiko ny zavatra nataony tao an, ny fikafika tao an, dia io izy bloquer-n'i Maurice any io hoe aa tsy manana tsy manana droit ialahy, tsy ara-dalàna ny taratasy ialana tany Madagascar, tsisy plan de vol an. Fa zany hoe Madagascar zany dia afaka miditra, afaka mivoaka, afaka miditra mivoaka, afaka mitatitra, afaka manondrana, afaka manao izay tiany atao satria bado, bado le gasy. Ah, fa maninona no azony Ravatomanga vidiana dolo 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 na fitsarana na ny ny miaramila na ny antenimieram-pirenena rehetra rehetra zany azony dolo vidiana dolo a satria zay abadoana zay. Zay habadoana zay ny Mauricien tsy azo atao an'izany satria ny Mauricien Mauricien tsy draba de normal ny Maurice samy mandroso fa tsika za tsy anatiny nareo gasy a bado loatra de zay mihitsy ny olana de zao zao a vao tafaly Andry Rajoelina sy ny ekipany de miala any daholo ny sasany ny efa nenjehan'ny olona amina amina afera firy milliard tao Madagascar tao tsoaka any andafy daholo de vao rava le gouvernement de tonga daholo hay aiza aiza De omena place daholo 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 indray. Tsy misy omena place daholo daholo. De avy eo misy olona tokony henjehina hoe iana no nanao kolikoly, iana no risoriso, iana nangalatra, iana sososososo. De endrasana efa miporitsaka daholo olona ireo, na teneno ireo olona ireo hoe ndana nareo miporitsaka fa hamoaka décision na IST nge izay io e, hanenjika an'ireo nge izay e. Satria ny praiminisitra mamoaka décision de olona France Namany ery Andry Rajoelina no propagande Andry Rajoelina, namany ery Naina Ratsitohaina, ah iny premier ministre fidila fatala zao mbola tout pourri, iny fidila atao la premier ministre. Ah de hoe de hoe ody miseho milay hoe ah zay tompo nirahan'ny tompo, nirahan'ny tompo lery. Nefa le olona tout pourri ah. De efa tenenina hoe lasa mipay ry Rina Rakotomanga, lasa mipay ry Lalatiana sy retraretra, zay vao hoe IST, IST tsy hay Christian, IST zao, IST zao. Bado ah, bado le gasy, bado. Tsy zary tavandrainao rehefa ohatra bado. Ka raha angataka renao hoe, hoe angataka fiovana e, angataka fiovana, fiovana inona raha ohatra le olona raha bado, bado be. Tia kely hoe, hoe mahazo milliard atsy, mahazo milliard, de zay nge le gasy de mahampy anazy e. Tsy mba ohatran'ny ny vazaha aty an, n'inon'inona zavatra ataonao an, non, Tsy tsy mila milliard zany an! Tsy mila milliard zany na inona corruption ataonao an, na mpiasa madinika, mpanery bilao an, aty Suisse tsy mangalatra an, raha omenao vola tsolotra ny mpanery bilao aty Suisse tsy mandray izy aa, satria ny olona misaina oa raha vao mandray vola eo ta eto an, de samy tout pourri daholo hatrany hatrany an, de tsisy tsisy mandeha vanona ny firenena, de io ohatran'io Madagascar io firenena, ataon'ny olona zay tiana anaovana azy. Mangady ny QMM amina milliard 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 ny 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 alain'ny QMM. Mangady amina milliard milliard ny Dynatec, ny ny cobalt, ny nickel sy rehetra. Zao koa dia hiditra koa ny base Tuléar samy mangalana mangady mangady daholo satria vendratay, vendratay le gasy, vendratay le firenena. Omezan'ny Mauriciana, omezan'ny olona fotsiny. De sao de iny ndray zany le le inona moa zany ty le alika lahy le praiminisitra ty a, mifanaraka amin'ny ah tena hiara miasa amin'ny vondrona eoropeana zao ny fanampiana, miverina daholo ny fanampiana ny Tsoerana. Inona ny ilava an'la fanampiana? Elah manana volamena amina amina firy firy mille tonnes, ny pétrole lah tsy mirotsy tsy trandrahan'lah fa matahotra ny karana elah. Hein! Tsy trandrahalahy Bemolanga, tsy trandrahalahy rehetra manana mifotetaka ny volamena misy firy taonina sy sy ny harena an-kibon'ny tany firy taona, nickel, basalte sy ny sy ny rehetra rehetra, fasy mainty, ny terre rare, dia mindram-bola, faly be fa nindram-bola amin'ny eropeana, zany, mindram-bola amin'ny eropeana, hoe mpamatsy vola eropeana, dia iny koa i Hanitra, maître Hanitra. Tabataba tsisy ohatr'izany vava ohatrany ohatran'ireny inona ireny vavan'i Hanitra, maître Hanitra, zao de aa tena aleo manaraka règle constitutionnelle ihany fa fa amizay tsika mahazo aide avy amin'ny eropeana. Tsisy ohatavandrena, na roahana faty aby daholo reo de ampidirina koa de le bado daholo koa no mbola miverina eo satria bado mihitsy no ray manontolo a. De tsy avela hiditra mihitsy ry Laza Razafiarison, tsy avela hiditra mihitsy ry Tiana Rajafindraina, tsy avela hiditra mihitsy ry Zoky Jean Jacques, tsy avela hiditra mihitsy iza koa, le olona mahay tsy avela hiditra mihitsy satria ireto bado ireto zany de de iny de zay zany inona moa zany mpanangan-tanana fotsiny teo amin'ny teo amin'ny Irmar teo tamin'ny tgv teo a. De mpanangatana fotsiny vao lasa ny Rajoelina de aa zay ndray tsy tsy tgv ndray zay de ao misy vozona firaisankina de hiala-paly daholo ndray ny député ny tim fa hoe aleo zay tsy firaisankina ndray satria inona ampiditra an-dRavalomanana ndray nefa Ravalomanana fa vita fa mpangalatra. Vita nomen-dRavalomanana ny Dynatec, ny inona moa zany ny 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 fitrandrahana an'io harena rehetra etsy io. Dia avy eo ny raffinerie, raffinerie le eto Toamasina, nomeny namidin-dRavalomanana aman'olona dia zay mahatonga ny ny inona moa zany problème ny jirama sy rehetra rehetra io. Namidin-dRavalomanana amin'olona olona any andafy koa ny port ny Toamasina. Manondrana fiara lah fiarana 300 euros, 3000 euros mamoaka azy eo. Ravalomanana tonga an'izany. Fa ny havendrana ny gasy dia mbola hamerina an Ravalomanana. Tsisy ohatran'iny aloha e, Rampitony aloha tena tena iny tena mahay e, mahay be hono iny. Mahay be hono Ravalomanana nefa no détaxation, détaxation roa taona nanaovany i Ravalomanana détaxation. Ah, rehefa manao détaxation dia inona zavatra mitranga? Tsisy recette douanière mihitsy, dia inona zavatra mitranga? Tonga dia manao chute libre ny vola, inflation. Dia avy eo ny balance commerciale, rehefa ataonao tsisy taxe ny fanoranana entana avy any ivelany an, dia manafatra daholo ny olona en masse, manafatra daholo ny olona, dia ny ny inona moa zany exportation an milatsaka, dia ny importation ohatr'izany, dia ny balance commerciale zany tena manengana tanteraka. Jerenareo, omeko ohatra fotsiny aho raha aty Suisse. Ny franc suisse raha jerena ny stabilité monétaire ny Suisse dia tena anisan'ny monnaie forte ny Suisse amin'ny farany ambony fa tsy mety amin'ny Suisse le ambony loatra le volany manahirana azy amin'ny fanondranana entana lasa lafo be ny entana Suisse mankany amin'ny inona moa zany vondrona eoropeana dia ataon'ny Suisse fika ze ampidina ny vola Suisse dia mamoaka vola amina milliard milliard ny banque centrale suisse Mba ambany ny valeur en suisse, ny franc suisse par rapport amin'ny euro. Zany zao ny olona mahay économie. Za tsy mila mahay économie fa fa notion tsotra fotsiny zany. Ary resaka resaka balance commerciale. Satria raha vao ohatra ka ny ny importation no betsaka kokoa noho ny exportation a, De fitataka ianao. Zay ny nataon-dRavalomanana nandritry ny roa taona. Balance commerciale ohatr'izany. Da tena mahay mihitsy iny satria bado, bado ianao io. De ny tena any koa tena tsy fitiavana an-dRavalomanana, miala an-dRavalomanana, alairao an-dRavalomanana, tsy hay Koto, tsy haiko izy Koto, tgv ve Koto? Sa Arema Koto sa inona i Koto? Ny hoe tsy fitiavana Ravalomanana, inona moa lalaiko an'izay Ravalomanana? Fa rehefa hita hoe tsy mahay ilay olona, rehefa hita nampiany anganon'ny firenena dia tsy tsy alehany. Fa ny gasy bado dia tsy mieritreritra an'izany fa dia ampiditra an-dRavalomanana dia efa manao an'izay i tim rehetra io zany hanao organisation. Nefa Ravalomanana zavatra nataon-dRavalomanana teo a tamin'ny C 11, namadika ny C 11 izy hoe aza misy milatsaka, mbola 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 nilatsaka ihany izy. Dia avy eo namadika indray aza nanao accord koa izy tamin'ny resaka resaka impôt satria misy impôt amina firy milliards tsy aloan'i Ravalomanana. Hein, dia coincen'olona amin'iny dia nanao arrangement tamin'i Andry Rajoelina nanao pacte. Dia tsisy zavatra ataony afa tsy mamadika fa iny no tadiavina avoaka. Ka tsy resaka mandeha fa amin'le hoe hoe fanovana e, zao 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 e, zao e. Tsy tafavoaka mihitsy Madagascar io an. Niniana atao an, satria bado le olona. Bado le olona. Zavatra azo ataon'ny Gen Z zao, Gen Z mpianatra mahay a, zavatra tokony ataon'ny Gen Z amizao a, de tena midina an-dalambe indray. Efa natao ihany, ny mafy indrindra de reny reny répression nataon'i Andry Rajoelina reny, amin'ny gendarme, jereo koa ny abaton'ny gendarme, irahana Andry Rajoelina hoe poteho reo, de avy tokoa, elah zao, opana le bandy kely, tefaha le bandy kely, dakana tontondro, inona inona tena anakala tontolo le bandy kely mangataka jiro sy rano. Inona no palina anazy amin'ireny? Elah nga izy, gendarme kely vatatay ireny lah. Fa rehefa bado dia bado i Ranany Rajoelina. Dia iny Rajoelina miforitika any alavitra any i Rajoelina amina firy milliards. Dia elah gendarme kely vatatay eo. Inona ny dikan'lah? Satria tsy misaina. Ka rehefa lasa any Rajoelina, tsisy tsony ny répression zao afaka miditra ny andalambe, afaka miditra ny 13 mai, zary tokony ataon'ny GZ, dia aleo tonga dia milahatra indray. Milahatra indray ahongana faty any io inona moa zany antenimierampirenena io ahongana faty any io HCC io ahongana faty dolidoly dolo reo indrindra indrindra voalohany ity praiminisitra ity zavatra tsotra kely zany ny ny manongana andry Andry Rajoelina mbola foara be fa praiminisitra io a endrasana eo Mahazoarivo fotsiny eo voato ala satria ananan'olona dossier dolidoly dolo zary tsy nanjary nataony dia miala ao lah miala ao lah io ny asorina voalohany Dia tsisy avela handeha tsony an ireo zavatra ireo fa ireo zalahy ireo mipetraka eo amin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao an hi-organiser an inona moa zany hamerina système azahoan'ny karana sy ny frantsay intérêt. Dia inona zao karana firy? Karana efatra ny multimilliardaire Dia tsisy zavatra vitan'ny gasy. Bloquer-ndreo daholo ny connexion internet, efa ohatrinona ny connexion internet. Bloquer-ndreo ny telma, bloquer-ndreo ny ny ino galana, bloquer-ndreo ny rehetra rehetra. Fa maninona reo afaka bloquer? Satria bado ny gasy. Manaiky atao tsolo ratsy, manaiky kely omena vola kely tsara dia iny, manaiky kely omena vola ratsy dia iny. Satria bado ny gasy dia zay mahatonga an'ireo karana matanjaka. Fa na matanjaka be ohatran'inona ary Ravatomanga dia jereo ny nanaovan'i Maurice azy. Olona tsisy fotony. Olona tsisy fotony. Rehefa any tsisy fotony fa aty Madagascar aty eo ny Bianco, eo ny Pac, eo ny tsy haiko inona Panini sa inona, tsy haiko inona daholo ireo organisme miady amin'ny kolikoly ireo. Tsokora an'izay zavatra nataon'i Ravatomanga hono, tsokora iny tsisy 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 resaka momba Ravatomanga, tsisy resaka. Eo ny fitsarana tsisy resaka momba Ravatomanga. Satria bato, mahazo vola kely, mahazo villa kely dia efa iny. Surasura daholo. Fa zay i Gen Z, tokony eritreretin'lisa zavatra zay a. Tokony tsy manaiky ny anaovan-dralahy élection satria ny élection hitranga eo a dia kolikoly. Inona moa zany efa zavatra efa vita indray. Olon'ny frantsay mipetraka eo a, olon'ny karana ny président ho fidiana eo. Efa vita daholo indray ny lamina mikasika an'iny ka tokony tonga tapahana dieny izao raha hanao. Sûr.